Hanafina azy eo amin'ny fiafenana eo anatrehanao ianao, mba tsy ho tratry ny teti-dratsy ataon'ny olona izy. Hampiery azy ao an-tranonao ianao, mba tsy ho azon'ny lela mifanditra izy. Salamo faha-31, andininy faharoapolo. Jesosy ry havana malala dia milaza amintsika ao amin'ny Matio toko faha enina dia eo amin'ny andininy faha enina dia izao no voalazany hoe, Fa ianao kosa raha mivavaka dia midira ao amin'ny efitranonao, ka rehefa voarindrinao ny varavaranao dia mivavaha amin'ny Rainao izay ao amangingina, ary ny Rainao izay mahita ao amangingina no hamaly anao. Vavaka mangina ny fo. Ny tontolo manodidina antsika tokoa dia feno tabataba amin'ny endriny maro samihafa. Mety amin'ny vokatry ny asa aman-draharaha izany, na vokatry ny na ny fiaraha-monina mihitsy aza na ireo zavatra manintona maro samihafa manodidina antsika izay manakana ny fanandratantsika vavaka any amin'Andriamanitra. Ny hafatra izay ho ampitaina anefa amin'ity andro anio ity araka ny lohateny dia hoe vavaka mangina ny fo. Ao anatin'izany tabataba sy tontolo rehetrarehetra izany, na any an-tsena ianao, na any am-pandehanana ianao, na aiza ianao, afaka manandratra vavaka mangina avy ao amin'ny fo miakatra any amin'Andriamanitra ianao. Tsy voatery handohalika ianao, ary mety tsy afaka handohalika mihitsy aza ianao raha hanao izany vavaka izany, fa Andriamanitra, araka ny voalazan'i Jesosy ao amin'ilay Matio toko fahenina andininy fahenina, Andriamanitra izay mahita anao mangingina, hoy Izy, dia tsy inona izany fa mangi, mahita ny ao am-ponao, izay manandratra vavaka any Aminy, Izy no hihaino sy hamaly ny vavaka izay tanterahinao. Mety tsy afaka mandohalika eny an-tsena ianao, na any any am-pianarana, na any anaty fiara na ohatran'izany, kanefa ny faniriana mangina avy ao am-ponao ao izay akarina any an-danitra dia tonga any amin'ny Ray izany amin'ny alalan'ireo mpanara-maso dia tsy iza fa ireo anjely izany. Misokatra mandrakariva ho an'ny fo izay mangetaheta izany fifandraisana amin'Andriamanitra izany, misokatra mandrakariva ny lanitra. Ary ny Andriamanitra dia vonona ny hihaino mandrakariva ny fitarainantsika sy ny vavaka izay asandrantsika. Izy moa dia milaza any amin'ny Isaia toko faha 59 ny andininy voalohany manao hoe, Ny tanan'i Jehovah tsy fohy fa mahavonjy, ary ny sofiny tsy lalodalovana fa mahare. Ry havana malala, na dia miatrika fakam-panahy isika, na amin'ny fizan-toetra izay atrehantsika io, dia asandrato any amin'Andriamanitra ny vavaka mangina ny fo. Ary izany no tena atahoran'i Satana indrindra, dia ny olona anankiray izay miatrika fakam-panahy kanefa manandratra vavaka mangina ny fo any amin'Andriamanitra. Tsy fantatr'i Satana ny vavaka izay asandratry ny fo mangina amin'izay fotoana izay. Tsy fantany. Satria tsy tsy manonona vavaka ianao. Ary aza adino fa Satana dia tsy afaka miditra ao amin'ny fisainantsika izy, tsy afaka miditra ao amin'ny feo fieritreretantsika mihitsy Satana, fa rehefa mifandray amin'Andriamanitra isika amin'ny alalan'ny fo sy ny saina dia mangovitra ilay fahavalo. Ny any takian'ny Tompo amintsika ary dia saina vonona ny handeha amin'ny alalany. Raha madio ny fo dia hahita an'Andriamanitra tokoa isika ary hahatsapa ny herin'ny fiarovany na dia eo eo anivon'ny vahoaka maro be izay feno tabataba aza isika kanefa afaka manandratra vavaka amin'Andriamanitra. Ary Jesosy dia te te handray ny ary te te hankasitraka ny olona izay liana sy mangetaheta. fifandraisana aminy tahaka izany. Ny fivavahana ry havana malala raha fintinina dia miankina amin'ny toe-javatra miseho dia tsy ny ny fivavahana izay miankina, azafady, miankina amin'ny toe-javatra miseho dia tsy haharitra velively amin'ny fotoana izay tena ilana azy. Fa ny fivavahan'ny Baiboly kosa dia hitaky ny famelomana hatrany ny afon'ny filazantsara tsy ho faty na any amin'ny toerana tsy mandray azy tsara aza, mety eny an-tsena io, na any amin'ny toeram-piasana io, na any amin'ireo toerana tsy mahazatra hanaovana vavaka dia tsy voasakan'izany ny fivavahan'ny Baiboly. Fa tsy hoe ah aty am-pianarana dia ah tsy afaka mivavaka aho satria ah ato am-pianarana tsy afaka andohalika na hoe tsy afaka akipy maso sy ny sisa Kanefa afaka mivavaka ianao satria ny fo no asandratra any amin'Andriamanitra. Andao ary ho andramana e, amin'ity andro anio ity, izany hoe vavaka mangina ny fo izany. Hiaraka hivavaka tsika ary. Rainay izay any an-danitra ô, n'aiza n'aiza toerana misy anay, dia aoka hanandratra mandrakariva ny fivavahanay any aminao izahay, ka tsy ho voasakan'ny toe-javatra miseho ny vavaka izay ataonay, fa aoka ny fonay hisandratra mandrakariva any aminao. Dia aoka ho fiainanay izany fivavahana izany. Amin'ny anaran'i Jesosy, amena.